Ô-i-ô, ndeha hianatra izahay. Ô-i-ô, ndeha hianatra izahay. Ny andronay tanora no andro mahamora. Ny fianaranay omeo ny kitinay. Salama tompoko, manasa anao hanaraka an'ity vaovao an-tsary. Misy sary, misy sira, misy hira, tsy mitanila wa. Salama. Aiza izany tompoko, de ahoana ny fandehany? Andorany fotsy hatrany Asabotsy Namehana. Inona ny malaza ary inona ny pasy? Any Itaosy Anosizato tonga hatrany amin'ny By-pass. Kaiza kaiza ry sakaiza, asio mouvement aloha. Avy any Ivato aéroport tonga hatrany Iavoloha. Salama ve nareo e, ndao mba hiaraka kely. Any Ambohidratrimo hatrany Ambohimangakely. Eo rangah mba asio hetsika, sa ahoana o? Ny avy any Andranovondronina mankany Lavanono. Avy any Antanambe mandalo Tsaratanàna. Mandalo Morafeno dia tonga any Soalala. Tsisy mialonjafy eo zay mandray dia isitrihana. Mitohy ihany ny dia dia tonga any Antsiribihana. Avy eo indray Nosy Varika, tsy mijanona tsony raha tsy hoe hisakafo kely ao Ikalamavony. Mino aho fa be ny tsy mahita le toerana voalaza teo fa Madagasikara raiky fô zany zareo, za koa aza nijery carte vao nahita marina ze voatonona anarana de kopakopa tanana, zay no ela fa ela mba tiana ny diavina, mandany fotoana anie le mi-voyage ra havana ka inona ndray ny vaovao ho resahana re, aleo atomboka amle teny Antsonjombe, tonga maro be reo ray aman-dreny sy ankizy mpianatra te hahazo kit scolaire de nilahatra, kit scolaire avy am prezida mivady nahitana fitaovam-panoratana sy fibaby, misy reo nilahatra hono fa tsy nahazo, tsy nahazo afa-tsy orana sy embouteillage, mpianatra septième, huitième, privé, public, enina alina no nahazo kit. Adidin'ny fanja hono ny manatsara ny seha-pampianarana, zay no anampiana ny ray aman-dreny amle kit, ary ny hoavin'ny firenena hono de eny am-pelatanan'ireo zanatsika zay tsy fitaovana politika. Fa ny spectateur moa tsy maintsy miteny, laza fa hoe naka avance ndray ny filoham-pirenena satria efa manakaiky hono ny 2018 de kitakitana mizarazara kit. Tsara ny manome, tsara koa ny mandray, tsara ny manana kahie fa tsara kokoa ny mahay. Any ambanivolo any aza tsisy na solaitra be, fanontaniana de hoe misy miditra amin'ny loha ve? Rariny raha tena imasoana ny fampianarana, tsy Antananarivo ihany feran'i Madagasikara fa lasa mivangongo eto daholo ny tena marina, maninona moa io fahefana io raha mba hitarina? Tsara ny manome no le zatra tolorana, iaretanay io na embouteillage na rotsak'orana, asa ze hifidy kandida no le tetikasany fa ny olona fety sy fanomezana no andrasany. Tsara ny manome, tsara fa tohizo fa tsara koa raha tanteraka ny nofin'ny lemizo, mirary soa rafanja fa aza atao taraiky be, aleo tsara mpanabe toy izay tsara kahie. Dokambarotra tompoko. De aza miala fa. Dokambarotra tompoko. Ravaka no anarako. Nanana nofinofy aho hatramin'izaho mbola kely. Nanomboka tamin'ny zavatra kely, vola madinika tao anaty boatin-drakitra. Nihalehibe aho, nataoko am-pahafinaretana ny zavatra rehetra. Dia nifanojo tamin'ny MVola, mpiara-dalana azo antoka, ka ny telefoniko no lasa boatin-drakitra. Manangom-bola isan'andro aho miaraka amin'ny MVola, n'aiza n'aiza misy ahy. Miaraka amin'ny MVola, afaka mindram-bola eo no eo koa aho. Ka tanteraka ny nofinofiko. Mila avance? MVola avance! MVola avance, eo no eo hatramin'ny 500 000 ariary. Antsoy dieny izao ny dièse 111 étoile 1 dièse. MVola, tsotra, haingana, azo antoka. Tao ietsena tompoko. Ilay tsena be. Le plus grand marché de la qualité. Inona izy teo? Efa hoe le tsena be raha mila entana kalitao ao misy be dia be. Ilay tsena be ny kalitao sy ny fahaiza-manao ao amin'ny village Voara Andotapenaka. Ao ny 98 desambra ho avy izao no sady hisy tombola ka mety hahazo fiara ianao. Hisy ny concours des meilleurs produits de l'année. Mbola hisy surprise ka tongava maro be. Karakara Infinity Group, First Événementiel, Média Officiel, TV Plus. Antsoy ny 034 49 111 09. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Fa hiverenako kely le resa-politika fa misy feo mandeha ndray amin'ireo solombavantsika. Feo mandeha hoy aho mbola tsy marim-pototra angamba. Mora film efa nandeha dia tsy mahagaga. Mila vonjy Philobert député HVM fa teo aloha député VPM MMM takony hoe mety ho lasa filohan'ny assemblée hitovy zany nga Jean Max zokibe Honoré. Mbola resaka fotsiny loha fa hoy aho hoe tsy mahagaga fa raha zavatra ohatr'izany tsy hoe zao vao nitranga miovaova ny sary mandeha droite mandeha gauche izay no ivadihako any amin'le tantaran'i Rossy ka saika hanao fampisehoana tany Soneraniivongo ny tarika Rossy matos efa voarongo Ka tamin'ny ora farany vao nahazo fandrarana hoe tsy mahazo manao spectacle ianao ry akama. Efa nahazo alalana avy amin'ny ben'ny tanàna fa nosakanana indray rehefa tonga tany. Tody Arnaud, tsy iza fa député avy any no tena nijoro sy nanakana azy tamin'izany. Fa hoe le kianja saika hanaovana le fampisehoana dia mbola asiana remblai sy ambolena gazon hono ka noho izany dia tsy poince Bal kabôsy tezitra mazava ho azy arak'izany tarika Rossy. Ia ia ô, tsy voaray ankafaliana, efa nahazo autorisation fa annulé taty aoriana, nandaniana 20 millions le kianja tamin'ny fanamboarana, le maire sy député aloha sur fa tsy mpinamana, mbola teo ambony kianja ireto député roalahy no nandeha le kozy hoe zaza ataon'lah elah, le député ny Soneranivongo no nanao elah, zoky ary sao de mba manambany rasta, ka tapa-kevitry ny ody Rossy. Voaka le vavahady vavahady nisy parpaing niampy ciment sahady tsy navela hivoaka teo izy ka narodany io nandanany teo le député no tsy nazaka gasy tanana efa ni invité-ny mihitsy hoe ndao hanao ray sy ray tsy zany le bozaka 20 millions tsy ho simba ndray lisa nareo reny anie no hisolo vava anay ka raha vava vaky no hisolo anay mety tsy milay nenareo mety ho vaky vava ny aty tena vaky loha jereo amle tranga teny Analamahitsy aloha maraina be nanahary fa tsy mivaky ny loha. Feno revay tsy hifoha. Fa nisy namaky ihany koa ny tribonaly ao Anosy, nisy dossier be very tao tamin'ny sabotsy teo hoe grand dossier momba an'i Ingahy Ravalomanana, zanaka mpanao politika sy député no nitana. Vaovao tapatapany ihany aloha, fanamboaran-dalana, artisanat midigy, mihazo an'Andranotapahana sy Talatamaty. Mandalo Ambohitrimanjaka, ataovy mihitsy fa ny embouteillage efa tsy zaka. Vaovao ny asa fanaovan-gazety kosa, ho foanana hono ireo mpanao gazety foza, hoy i Harry Laurent Rahajason na fantatra amin'ny anarana hoe Rolly Mercia. Fafaranana amin'ny zavatra tena misy ventiny, satria mampirehareha ny gasy ny zavatra nentiny, Shine no nahazo ny révélation de l'année tamin'ny Afrima Awards, arahabaina ramose. Tao Nigeria no natao ny Afrima, i Shine no nisolo tena an'i Mada, bandy avy any Tamatave izy io, misaotra nisolo tena nefa tsy azo izy fa ny gasy rehetra ny fandresena. Respiti, zay le hirahirany, resin'le Respiti zany ny mpifaninana, eran-tany zany efa manana solontena isika, à la prochaine alefa la mozika. Hey! Mbola tsy arakareo ihany ve? Huit, neuf, dix décembre zao aho lay tsena be! Any ze hiantsena ka mitady qualité no sady ho feno fampisehoana sy fialamboly be dia be. Hisy ny concours kalitao Madagasikara hifaninanan'ireo mpivarotra zay mandray anjara. Hisy concours na slam ho an'ny rehetra, afaka mampiady rima ao ze ianao, tsisy fetra. Hisy hatramin'ny fampisehoana manao sakafo, raha nenitoa mahandro dadatoa mikopak'afo. Koa manentana anareo handray anjara amin'izany rehetra izany. Tongava fa revy milay be tsy lany. Alefaso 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 M vola baba Manaova manaova telma mora mama Am telma watsa mijery Ka tsy ze tian'lah atao Ka de misaotra tompoko Nanaraka vaovao e Vaovao an-tsary an-tsira zaho An-kira tsy mitanila e De misaotra tompoko.